Mami ny foko ry Jeso Ny famonjeny izay vitanao Ny hadisoako navelanao Tena afak'aho mandrakizay Jeso malala ô Mpamonjy Jeso Indro ny aiko raiso anao Velon-kanompo, velon-kanompo Vonon-kanao izay sitrakao. Tano ny foko ry Jeso tia, Zaza tsy mahasaraka anao, Mbola malemy mora mania, Tano hifikitra ao aminao. Jeso malala ô Mpamonjy Jeso, Indro ny aiko raiso anao, Velon-kanompo, velon-kanompo, Vonon-kanao izay sitrakao. Aoka ny foko sy ny fonao hiara-mitepo tena iray. Aoka ny saiko sy ny sainao hiray safidy mandrakizay. Jeso malala ô Mpamonjy Jeso, Indro ny aiko raiso anao, Velon-kanompo, velon-kanompo, Vonon-kanao izay sitrakao. Ry havana malala rehetra ao amin'ny Tompo, amin'ny sivy ora alina izao an, fotoana ny fanomezantsika hanaovana latsak'alina. Efa nihaino antsika foana ny Tompo hatramin'izay, mbola hihaino antsika Izy. Niady ho antsika ny Tompo hatramin'izay, mbola hiady ho antsika koa Izy. Ka dia handao tsika aloha hamaky ireo teny rehetra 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 azahoantsika hery hifanandrina amin'izany ady lehibe atao amin'i Satana izany. Voalohany aloha, Jeremia toko fahenina ny andininy fahadimy no milaza hoe manaova latsak'alina ary ravao hatramin'ny tranobeny. Io tranobeny io an, io an no tadiavintsika izao. Io tranobeny io an, hitantsika ao amin'ny bokin'ny Mpanjaka faharoa toko fahasivy ambinifolo. Izao no tenin'i Jehovah, ny andininy faharoa amby roapolo, Iza no hikainao? Iza no hompanao? Hanohitra an'iza no hanandratanao ny feonao sy hampiandrandranao ny masonao any ambony? Hanohitra ny Iray Masin'i Israely? Hokapaiko ny sedera avo sy ny kypresy ho fantina. Izany ny herin'Andriamanitra izany. Izy ny henointsika fa hikapa, hikapa izay rehetra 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 manakorontana sy manapotika an'i Madagasikara trano tanindrazantsika ity. Manaraka izany a, ao amin'ny Ezekiela toko fahasivy amby roapolo indray, manandrifia an'i Farao mpanjakan'i Egypta, maminaminy ny hamelezana azy Izany hamelezana azy izany, manandrify an'i Farao ianao, ilay dragona maka hadiry, dia ilay manao hoe, Ah, ny neliko, ah, ah, izao tontolo izao, izaho no namorona azy ho an'ny tenako. Asiako farango valanoranonao, hoy Jehovah. Ampiraiketiko amin'ny kiraronao ny hazandranonao. Ampiakariko afovoan'ny neny ianao ary ny hazandrano rehetra dia hiraikitra amin'ny kiraronao. Ariko any an'efitra ianao. Omeko ho an'ny bibidia ianao sy ny voro-manidina, ary ho fantatry ny mponina rehetra any Egypta sy eran'izao tontolo izao fa Izaho ny Jehovah. Izany ny teny lazain'ny Tompo amintsika fa irahany amintsika. Ka andeha tsika hanao ny hira hoe Misy fahavalo maro te hiady aminay Jesosy. Misy fahavalo maro te hiady aminay, faly sy miravoravo raha mamanotraka anay. Iza iza tsy manan-kery hampandresenay azy ireo, ry Mpamonjy olom-bery, Jeso Tompo vonjy. Tsangantsika rehetra vavaka isika. Jesosy, tonga ny fotoana izay nomena ho an'ny fpvm rehetra maneran-tany Jesosy. Hiady amin'izao zava-doza amin'ny tany sy ny firenena izao. Zazavavin-drano, kalanoro, ny vazimba, Franc maçon, ny illuminati, izay rehetra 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 manapotika ny tany sy ny firenena, mangalatr'olona, maka taovan'olona, mamono olona, etsy sy ery. Fanetribe ny tany sy ny firenena. Tsy manaiky izany izay fpvm kristiana Jesosy. Fa ianao efa nanome fahefana anay. Mandehana amin'izao tontolo izao nareo, roay izany devoly izany. Manandrifia an'i Farao ianareo. Fa reo miaiky, miaiky ny anaranao, miantso ny anaranao, miavonavona mahita anao, lazainy fa azy daholo ny tany sy ny lanitra, zao tontolo zao, Madagascar, tediaviny atao rapa-dango daholo, hanapotehina an'ity firenena ity. Tsy manaiky izany ny fpvm Jesosy. Efa niaraka niady taminay ianao tamin'ny corona. Ny anjelinao namafa ny corona teto Madagascar. Misaotra Jesosy nomeny vavaka. Zao zay dia mangataka indray aminao indreo be dia be loatra ny mpamono olona sy ny mpangalatr'olona eto amin'ny tany sy ny firenena. Mijaly ny firenena, mijaly ny fiangonana, mijaly ny fianakaviana izay tratran'izany, mitomany avokoa. Mafy lavitra noho ny corona zany Jesosy ka dia miantso ny anaranao amin'ny tenena mihitsy ianao hoe andeha aloha lalana anareo aho fa handatsaka ny afo manodidina ka amin'ny anaran'i Jesosy Kristy velona avy any Nazareta mandidy ny devoly rehetra ny satana rehetra ny illuminati rehetra ny franc-maçon ny zazavavindrano ny kalanoro sy ny namany vazimba rehetra rehetra izay manapotika an'ity tany sy ny firenena ity mitondra fangalapolo mpangalatr'olona mpamono olona may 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 manerana an'i Madagasikara sy izao tontolo izao an May, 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 may fa ny afo mafin'i Jehovah no arotsany, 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 arotsany amin'izay rehetra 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 manao sy manikarakara an'izany zavatra izany sy miompy izany zavatra izany ary manaiky an'izany zavatra izany. Jesosy no Andriamanitra. Tanterahin'i Jesosy ny teny hoe ampitovianao amin'iza moa aho? Iza no Andriamanitra afaka mitovy amiko? Izaho manana ny heriko sy ny fahefako any an-danitra sy ety ambonin'ny tany. Izany herinao sy ny fahefana izany Jesosy no anapotehinao amin'ny alalan'ny afonao masina ho an'ny tany sy ny firenena sy izay olona manao izany rehetra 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 izany mba hadio ny taninay, ny firenenay Jesosy a! Ny anaran'i Jesosy zokinay malala no angatahana izany a! Amen. Misaotra Jesosy, misaotra Jesosy. N'inon'inona hitranga Jeso na ny lanitra Ho manga Jeso na ho maloka mangina Jeso de ho feno fifaliana Jeso ny fotoana De andalo Jeso fa tsy hisy ampimalo Jeso raha miorina ho am-poko Jeso lay fitiavana Na mbola inoko Jeso. Voninahitra anie ho an'Andriamanitra irery ihany Aleloia Masina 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 Jehovah Tompon'ny maro henika ny voninahin'ny tany rehetra Amen Ho tanteraka tokoa anie izany amin'ny anaran'ny Ray sy ny Zanaka ary ny Fanahy Masina Amen Dia samy ndry mahita tory daholo tompoko tahin'Andriamanitra rapitsy maraina ndray a dia a zay afaka manao isan'andro a dia manaova isan'andro fa amin'ny heriny androany ndray a no hanaovantsika azy farany saotra tompoko. Mba tsy ho rendrika aty Ka na manonja zare Ny riatra no masina Tazomy mafy izahay Mba tsy ho rendrika aty. Dia mitsangana ka avy ry Jesosy Mpamonjy ity. Jereo ny fahoriana hanarona ny rivotra. Sahy mampanonja toy izao ny angotra no masina izay manavotra anay aty am-pandehanana. Sahy mampanonja toy izao ny angotra no masina izay manavotra anay aty am-pandehanana. Fa ianao no arona ka dia sahy izahay hamaky sy hanohitra ny onjan-drano betsaka ka aoka tsy ho fefika aty an-dranomasina fa mba ho tonga aminao ny sambonay ry Tompo ô. Ka aoka tsy ho fefika aty an-dranomasina. Nisambotra ry Tompo.